Raisintsika tombontsoa hatrany ny fahafahantsika miombom-bavaka ary indrindra indrindra hitondra am-bavaka manokana ireo zatovolahy isika. Koa manasa anao ary aho fa hiombona ao anatin'izany vavaka izany isika. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra ô, misaotra anao hatrany izahay. Ary ao anatin'ny fahatsapana fifaliana noho ny fahazahoan'antoka famelan-keloka ihany koa izay tianay mba ho hamafisin'ny Fananao Masina aty am-ponay tsirairay avy. Hanananay ihany koa fatokiana ny amin'ny fanantenana fa mihaino ny vavaka izay tononina Ianao, satria hanonona manokana ho an'ireo zatovolahy izahay. Any amin'ny tokantranony tsirairay avy any dia sitrakay Tompo ô mba ho fitaratra ary indrindra indrindra ho fijoroana vavolombelona ihany koa ny amin'ny fahatsaranao ny zatovolahy rehetra. Mety misy amin'izy ireo izay tsy maintsy miala ny tokantrano noho ny antony maro samihafa, mety ho fianarana, mety ho asa, lavitry ny fianakaviana, kanefa Tompo ô mba tsy hahatsiaro irery izy ireo satria manana Anao. Ataovy mifikitra aminao hatrany raha toa ka misy mandalo toe-java-tsarotra, fisedrana, fihaikana, dia aoka Tompo ô hahatsapa fa manana Anao izy ireo ary tsy ho sehatra izay hahakivy azy ireo ny mety ho toe-java-tsarotra fa raisina ho fanamby satria manana Anao izy ireo. Tompo malala ô ny zatovolahy rehetra anie dia hahatsapa ny fanatrehanao amin'ny alalan'ny fahasoavanao eo amin'ny fiainan'ny tsirairay avy. Koa sitrakay ny hiombona amin'izany vavaka izany satria tononinay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.